Miara-patsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompon'izao rehetra izao. Mpiasam-panjakana. Izay indray havana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Voatsela akory dia nisy tanora nandefa afatra miafina tato amin'ity pejy ity ary dia nahatonga saina ny zavatra izay nisoratany. Nangataka torohevitra moa izy ary dia nambarany tao izany fa tanora izy ary dia navita fianarana ambony. Tamin'ny voalohany dia niasa tamina boaty prive izy ary dia nandeha tsara ny asa, tsara ny karama, mafimafy ny asa, tsara ny toerana ny asana, nisy ihany ny olana tao ampiasana toy ny hoe nisy kolokolo tao kanefa dia tsapany hoe voatohatra ihany ilay izy. Dia izy moa anisan'ireny tanora izay nibeazina taminy hoe ny miasa amin'ny fanjakana no tsara, mpiasam-panjakana no azo antoka, fonksionera sy ny ohatran'izany. Izay foana izany nampidirina tao anatin'ny sainy. Any ka rehefa nisy tolotra izany tamin'ny fanjakana dia tonga dia nanao izy ary dia voaraisoma tsara. Kanefa rehefa tafiditra tao anatin'ilay sehatra izy dia diso fanantenana ary tena hoe nanenina satria hoe izao ve ilay miasa amin'ny fanjakana. Voalohany izany dia ny hoe ny karama aloha izy tsy nahafa-po ahy. Ny faharoa ny toerana izay esana izany ohatrany hoe na ny fitaovana na ny trano ratsiratsy, efa taloha be daholo ary raha oharina tamin'ilay kadra izay niasany tamin'ilay boaty prive dia tena tsy azo ampitahina mihitsy. Dia tahaka izany koa ny resaka kolokolo izy dia tena mavesatra be ao ampiasana ary tena sarotra ho ahy ny mijoro tsy hanao an'ilay kolokolo izy. Tany amin'ny boaty prive ao izy vitako ihany nanohatra an'izy fa aty amin'ilay an'ny fanjakana izy ohatrany efa izay mihitsy ilay sistema hiasana ao anatin'ilay izy dia tsy afa-bela ao izy fa ohatrany hoe tsy maintsy manao an'ilay izy. Dia tahaka izany koa ny fianaraha-maso izany ohatrany hoe tsisy samy manao izay tiany atao sy ny ohatran'izany dia manosika anahy ho kilavaka ilay izy ozy izy. Dia lasa ohatrany hoe tsisy conscience professionnelle intsony dia tahaka izany koa lasa ohatrany hoe miandry birao fotsiny ny ataoko raharaha ozy izy dia manisa lera miandry izay ho riravana fotsiny. Dia ambarany mihitsy moa tany farany amin'ny hoe raha mbola mijanona ato dia ho arafesina ato hatramin'ny tarehako. Maro be ry havana ny olona mitaraina ohatran'izany. Tsy niasam-panjakana rehetra akory fa dia mariako eto izana ny amin'ny hoe tsy niasam-panjakana rehetra akory no tahaka an'izany fa misy kosa nefany dia tena hoe ohatran'izany mihitsy ilay izy. Ary ny mangany fotsiny resaka politika izay indraindray tena mahakivy ny tanora maro mihitsy satria rehefa miditra ianao amin'ireny toerana misy niasam-panjakana ireny dia lasa ohatrany hoe tsy maintsy takiana mihitsy ianao hanao politika. Dia raha vao tsy mantoko politika zao na antoko politika ohatran'izao ianao dia lasa ohatrany hoe voatositosika, tsy mahazo toerana, tsy misy miraharaha mihitsy. Dia zavatra lasa mahatonga tsisy motivation intsony ao anatin'ilay tanora vokatr'izay zavatra hoe ary izay mihitsy moa ny olany amin'ny hoe hiala avy eo izy izy dia hifindrany amin'ilay toerana ny sako taloha ihany na hitady asa hafa fa sa hijanona ato fa tena tsapako hoe tsy misy tsy epanoui mihitsy ato amin'ity toerana izay sako ity nefa dia hoe izao ilay asam-panjakana. Tsy sanatria ravana hoe manakivy antsika amin'ilay hoe asam-panjakana fa ny anton'izao video izao indrindra dia mba hahafahana manisy fanentanana sy fanitsiana ho antsika tsirairay avy ny hahafahantsika mahitany amin'ny hoe ahoana tokoa moa izany ny zava-misy amin'izao fotoana iainantsika izao. Ny zavatra voalohany indrindra aloha izay tiako hotenenina dia izao ny amin'ny hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovahany fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina ozyny Romanina toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny faharoa. Ianao raha kristianina ianao tsy voatery anaraka ny fanaon'izao tontolo izao ianao ary tadidio tsara ravina fa ianao dia nataon'Andriamanitra ho jiro, nataon'Andriamanitra ho fanasina ao anatin'ny toerana izay misy ianao io ary misy antony matoa ianao na mipetraka Andriamanitra amin'ny toerana io ka tokony ho fahazavana ianao ary tokony hamirapiratra mihitsy fa tsy hoe satria korompio daholo ny olona dia ho lasa korompio koa ianao manaraka azy. Mila mijoro tsika kristianina fa raha tsy izany dia tsisy mahakristianina antsika intsony. Ny faharoa dia izao ozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha tezeran'ny mpanapaka ianao aza miala amin'ny fitoeranao. Ny dikan'izany dia hoe raha misy olana ao anatin'ny toeram-piasana na misy zavatra mety mahatezitra anao na hoe nitezeran'ny mpanapaka ianao aza tonga dia miala satria ilinao ilay mahatsindry ny fahatezeranao iny dia mahavita ihany koa ianao miaro ny tenanao amina fanapa-kevitra izay mety tsy ampiheverana ahatonga anao anenina indray rehefa avy eo. Ary be dia be mihitsy ny olona nitratra an'izany satria miala amin'ny asa anankiray nefa mbola tsisy asa atao akory dia vao mainka mitombo be dia be ilay olana dia lasa manenina fotsiny rehefa avy eo. Tsy mety izany ary tena tsy fahendreny izany raha tena tsy maintsy hiala satria ianao koa malalaka amin'ny safidinao afaka hiala, afaka hijanona. Dia izay izany ny hoe aza miala mihitsy aloha raha tsy efa misy asa hafa vonona miandry ianao. Fa izao koa
tsy voatery hiala izany mihitsy ianao fa afaka ny mijanonao tsara mihitsy ianao a ary dia maneho fahasamihafana izany hoe aza atao mitovy amin'ny ataon'ny hafa mihitsy a ny fiainanao raha ny tenin'andriamanitra zao ny jerevantsika dia resaka kolokolo izany tena mandrara an'izany ny tenin'andriamanitra ary tena manohatra an'izany ary ambarany mihitsy ny amin'ny hoe voaozona izay olona mandray kolokoly mitondra ozona ao anatin'ny tokantrano ny ozona ao anatin'ny firenena ry havana ary mahajamba ny sain'ny marina izany hoe manimba ny fahamarinana mihitsiny io resaka kolokolo io ka itsika kristianina mihitsy no iantsoan'andriamanitra hijoro any amin'ireny toeram-piasana samby hafa ireny a anohatra an'izany ary izany no ady masina izay tsy maintsy atrehantsika mafy io kanefa tsy maintsy mijoro sika fa raha tsy izany a dia ho simba foana io ihany ny firerena ary tadio tsara ry havana fa ny antony izay mahatonga antsika hiasa amin'ny fanjakana dia tsy tokony ho fitiavam-bola fa tena hoe fitiava-tanindrazana fa raha tsy izany a dia mbola hivadika amin'ny resaka ara-bola sy zavatra ohatran'izany foana ihany ny saintsika fa tena tokony ho fitiava-tanindrazana ary raha vao miresaka tsika hoe fitiavana raha tena manana fitiavana nyity firenena ity isika dia jerevy tsara ny jaona toko fahafolo ozy manao hoe ny mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry tio izy ary dia izay mihitsy hoe satria manana fitiavana izy dia manolotra hatramin'ny aina ka ianao raha ohatra ka miasa ny fanjakana ianao a dia aoka ianao ho mpiandry tsara fa tsy mpikarama satria misy ny mpikarama izay samy mpiasa daholo ireo fa ny mpiandry tsara rehefa manao ny asa izy dia tena mahanana fitiavana ary tena afaka ny manolotra izay aloha hoe manolotra ny aina ianao ve afaka manolotra afaka manao investissement ve ianao tsy voaterana ianao hiandro ny sonian'ny ministra e vo afaka holokoana ny rindro anatin'ny toeram-piasanao e zavatra vitanao tsara izany ary azo atao tsara mihitsy ko a ny hoe mitondra fitaovana samihafa ianao na fanaka isan-karazany anatsaranao ny biraoanao a rehefa miala ianao entinao satria ianao no nitondra azy tao ary tena atsarao ry havana ny fomba fiasa aza me miandry lera fotsiny izany fa ianao afaka mamorina asa mihitsy dia afaka mijery hoe inona ny tokony ataoko inona ny tokony hanatsarana ny asa izay ataoko ataovy tena tsara mihitsy ny asanao ary dia izany koa indraindray tsika dia rehefa miditra amin'ireny biraom-panjakana ireny dia tena mikorotana ary tena misy taratasy misavovona be misavoritaka be sy ny ohatran'izany dia nefa tsika mieritreritra hoe tsisy asa azo atao tsara mihitsy ny mamorina asa hoe inona ny tokony ataoko hanatsarana izao servisy izay sako zao na hoe inona ny tokony ataoko a mba ampivoatra ny asa izay tatiarana dia afaka manolo-kevitra ianao sy ny ohatran'izany ataovy ampahamendrehana ataovy tsara ny asanao ary raha ohatra ka hoe misy fotoana raha ny tena marina aloha tokony hoe tsy izy fotoana izany fa ny asa fotoana izay iasanao dia anaovanao tsara ny asa izay tanterahanao fa raha hoe misy fotoana izany ianao a dia azonao ararotina izay fotoana izay a hianaranao a ampivelaranao koa ny fahalalanao sy ny sainao ary ilaina ihany koa izay a amin'ny asa izay tanterahantsika tsirairay avy ary dia eto ary havana dia te anetsika mihitsy ny ambipotsika kristianina ny amin'ny hoe itsika kristianina dia tsy tongatonga ho azy amin'ireny toerana samihafa izay ametrahan'andriamanitra antsika ireny fa tena antso io io ny pilipitranao io ny toerana izay amponao anehonao sy hijoronao vavolombelona ny maha kristianina anao a ka raha vao eo ianao no tsy mijoro a dia tena tsisy hijoronao vavolombelona ntsony mihitsy ary dia tena mila olona maro ny firenena ry havana amin'izao fotoana izao satria iarahantsika mahalala ny fahampitehana sy ny faharavana amin'ny fomba isan-karazany ary izany dia anisany endrika hitarafana an'izay le hoe fahantrana izay kanefa dia itsika kristianina manana didy hanarina ihany koa ny firerena ary dia amin'izay toerana kely misy ianao a dia raiso ny andraikitra ataovy izay azon'ny tananao atao a ary aza matahotra fa andriamanitra ny mombanao a ary andriamanitra no hitsaranao ary dia ataovy amin'ny fitiavana ataovy amin'ny fahamarinana ataovy ampahamendrehana ny asa izay ampanaovinanao a fa tsy miasa ho an'ny olona tsika fa miasa ho an'andriamanitra araka ny tenin'andriamanitra manao hoe ninonina ataonareo izy izy a dia ataovy tahaka ny hoan'ny tompo fa tsy tahaka ny hoan'ny olona dia anomezanao voninahitra an'andriamanitra izany a ny asa izay ataonao dia mahereza ry havana ho an'andriamanitra rerany ny voninahitra amen.